Atolotry ny sirony tany zava-pisotro voazanahary. Ampifaliana tompolasy tompobavy ny tsidiana ny tokantranotsika indray amin'ity ala ity tonga soa tao anatin'izao fandarana l'invité du jour izao ary asainay ianareo hanaraka izany hatramin'ny farany elahelitsika tsy tafaraka teto nisy moa ny fandaminana samihafa teto anivon'ny reality fi Madagasikara izahantsika ihany koa mampiakatra an'ireo mpanao gazety samihafa mandray izay vahiny izay izao kosa dia ny tenako ny miaraka aminareo mandritra ity herinandro teto anatin'ny fandarana vahintsika ary amin'ity androany ity ny eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana tsisy moa izany fa nitaleny kabinetra ny ministra ny fitsarana Rarivo Emile izay ny vahintsika amin'ity ala ity miarabanao tonga soa tao anatin'ny fandarana Faly miaraba anao tompoko ary miaraba ireo mpijery ny fandarana l'invité du jour anio faly foana moa tsika rehefa mandray vahiny toy izao indrindra eo anivon'ny ministera mba mitondra fanazavana sy resadresaka ihany koa tao anatin'izay moa izany dia isaorany ianareo eo anivony izay ministeran'ny fitsarana izay namaly ny antsonay ny zavatra nisy mantsy izao raha resantsika tamin'ny alakamisy lasa teo nisy an'ilay varavarana misokatra na ny porte ouverte moa izay nikarakarainy izay ministeran'ny fitsarana izany teny analakely tena natanteranan'izy io nisy moa izany raha ny teto anivon'ny reality vi Madagasikara tao anatin'izay mpanao gazety teny atoerana ihany koa nijery hita hoe tena alinan'izay eo anivon'ny fitsarana izay tokoa ny vahoaka malagasy te hafantatra tokoa izay tontolon'ny fitsarana izay raha iverenantsika kely angambany satria tia ny tena nanahitra tao anatin'izay anisan'ny kabary izay nataon'ny ministra ny fitsarana teny atoerana ny hoe ady amin'ny mpijirika ny fitsarana manakaiky vahoaka manahoana tokoa ny eo anivon'ny fitsarana izany ministeran'ny fitsarana manoloana ireny ady samihafa izay atrihana amin'ny hoe rehefa tonga eny amin'ny fitsarana eny dia misy tokoa izay resaka hoe mpijirika izay misy olona vao miditra ianao dia tonga dia manatona anao dia miseho mahafantatra an'izay eo anivon'ny fitsarana izay manahoana tokoa izay rehetra izay eny tompoko amin'ny resaka journée porte ouverte izay nitanterahan'ny ministeran'ny fitsarana tamin'ny alakamisy 7 ny volana jolay lasa teo izy io moa izany dia hetsika niarahana tamin'ny Agence française de développement à travers un projet PADJMA, projet d'appui à la justice malgache zany izy io. Izy io dia natao mba hampafantarana ny vahoaka malagasy ny izany antsoina hoe fitsarana malagasy zany. Taloha tokoa mantsy tsapanay tao anatin'ny ministeran'ny fitsarana fa somary hoe lavitra ny vahoaka ny ministeran'ny fitsarana. Ilay asa mpitsarana zany tsy fantatry ny olona. Le olona resantsika eto raha ohatra izy olona mety hanandraharaha rapitso na efa manandraharaha na ohatra izy tanora mieritreritra ny hiditra ao anatin'ny sehatrasan'ny rafi-pitsarana isan-karazany dia izay nampahatonga anay hoe mila mpahafantarina ny vahoaka ny raha-pitsarana ny resaka fitsarana amin'izay mba tsy alana ntsony amin'ilay fomba amin'ny fiteny vahiny hoe opaka ny fitsarana izay indrindra ny tanjona tao anatin'izany rehetra izany hoe manakaiky vahoaka tsika mampahafantatra ny asan'ny fitsarana amin'ny akapobeany mampahafantatra ireo lalàna mampahafantatra ireo paikady isan-karazany ary ovaina ny fomba fahitan'ny olona izany fitsarana izany ao anatin'izay rehetra izay iverenako kely resaka mpijirika teo manahoana ny ady ataon'ny ministera tokoa manoloana an'izy io ny zavatra hitako moa izany tao anatin'ny hoe ny ministra amin'izao fotoana izao tena anisan'ny tena teny an'io foana dia mamerimberina an'io foana matetika rehefa misy ilay fitsidiana fitsarana ataony ireny ny resaka ady amin'ny mpijirika moa izany dia io ny tena anisan'ny olana betsaka lehibe indrindra amin'ny resaka ady amin'ny kolokolo zany ka ny ady amin'ny mpijirika dia manaona moa ny eritreretina hoe nitondrana anazy mila aloha le olona mahafantatra ny zony raha ohatra izy manana olana izy dia mitazona dia hoe tsy manatona izy an'ireny olona misambotra anazy moramora reny manatona anazy moramora reny miresaka anazy moramora reny fa manatona izy an'ilay antsointsika hoe auxiliaire de justice na ireo izay mpiara-miasa amin'ny fitsarana izany indrindra ny antony hoe journée porte ouverte io ao anatin'izy io nampahafantarina inona ny asan'izany mpisolo vava inona ny asan'izany notaire inona ny asan'izany huissier de justice
ny anton'izany rehetrarehetra zany dia ireny le olona tokony antonony olona tsirairavy manana raharaha eo anivony fitsarana zay aloha zany fampahafantarana le vahoaka hoe iza le olona tokony antonony manarak'izay a le ady ampijika dia mitohy foana ao anatin'ny hoe fanenjehana anazy ireny rehefa misy tratra izy ireny a dia masika dia masika mihitsy ny fitsarana misazy a omena anazy ireny tena entitra be mihitsy ny fitsarana akoatr'izay koa dia maro ireo ezaka natao ary mbola maro ireo ezaka ho atao hoe misy ohatra ny fametrahana ireny hoe kiosque d'information ireny mahabetsaka ampijika dia miainga foana amin'ny hoe tsy fantatra le olona inona ny tokony ataony rehefa malona ny fitsarana izy dia ametraka an'ireo kiosque d'information ireo izay efa maro ny napetraka misy ny napetraka amin'ny alalan'ny entimana manokany ministeran'ny fitsarana fa misy arahana amin'ireo mpiaramonibonantoka amin'ny ao anatin'ny ministeran'ny fitsarana miaraka ohatra amin'ny USAID sy ny PNUD moa zany amin'ileo projet rindra izay ametraka kiosque maromaro eto amin'ny fitsarana maromaro eto Madagasikara zany hoe tsy miara-miasa eny anivony hoe mpiasa amin'ny fitsarana zany izy ireny na ohatra zany so dia misy koa zay hoe fiara-miasa na mety hoe masika be le firaisana tsokombakomba ny tena marina ireny mpijika ireny a dia tsy mpiasa ny fitsarana ary arak'izay hoe tsy mpiasa ny fitsarana ireny a ka izay indrindra ny tsy tokony anantona ny olona manandrara anazy ireny azavaiko tsara matsy le izy efa ny lalàna dia efa nametraka hoe iza no afaka manelanelana eo amin'ny fitsarana sy ny olona manandrara dia ny mpisolovava efa misy zany olona natokana hikarakaranaizay raha manana fahasahiranana ny olona ka ireny olona izay miteny hoe mahavita zavatra mahavita ny karakara taratasy ireny tsy manana n'le fahaizana izy aloha raha ampy ny fahaizany nanao mpisolovava izy nanao notera izy nanao huissier izy fa matoa izy tsy tafiditra ao anatin'ireo sy atrasany miaraka amin'ny fitsaran'ireo dia tsy ao anatin'ny fitsarana izy zay heverina fa tsy tokony atonina mihitsy mandinika an'ity videona horonan-tsary izay mandeha ty zao dia mahita an'le olona tena hoe liana tokoa amin'izay hoe tontolon'ny fitsarana izay satria ny akamaroany moa zany tena maro ny malagasy manana manandrara eny anivon'ny fitsarana eny tsy voatery hoe manana olana foana akory vao miakatra eny fa na ny taratasy samihafa koa raha atao eny anivon'ny fitsarana le hoe manakaiky vahoaka tena nanao ahoana tokoa ny olona tao anatin'izay fametrahanareo le varavarana misokatra izay a izay hoe tena nambara le hoe manakaiky vahoaka tokoa zany fitsarana zany tao anatin'io journée porte ouverte tamin'ny 12 jolay lasa teo io a dia nisy zavatra maromaro natao tao anatin'izy io namelatra stand maromaro moa zany a ny tompona ndraiky isan-karazany tao anaty ministeran'ny fitsarana fa nisy ihany koa ireo fanazavana lalàna sy ny asa tao anatina conférence débat maro dia maro ny olona raha ny fanisana nataonay a dia nahatratra 7200 ny olona nanatona izany varavarana misokatra izany misy karazany olona maromaro izy ireo ao ireo izay mahatsiaro hoe manandrara mety anandrara fa ao ihany koa ny tena nahaliana dia hoe misy ireo tanora mbola mpianatra izy ireo fa mieritreritra hoe rahatr'izay hiditra ao anatin'ny sehatrasa-pitsarana na mety hoe mpirakitra raha mpisolovava mpitsara mpandrarany fonja dia ireo koa dia nanatona izany stand isan-karazana zany na tany hoe inona le lalana atao na amin'ny fianarana na amin'ny zavatra rehetra izay tokony atao mba hatongavana amin'izany asa izany misy andreto raha ao Cédric mba alefantsika kely nisy an'le karazana fanontanianandreo olona tonga nanatrika an'izay porte ouverte na ny varavarana misokatra izay dia mba arahantsika kely ny mikasika izay aloha ary le resaka concours fidirana amin'ny fidinana miasa ao amin'ny ministère fitsarana resaka magistrature nieritreretika zany hoe masika sy ihana le olona nefa ny azy olona afaka fampiresahana daholo a hoe mba fitsarana zatokisana dia mahintsy anti corruption
zao tokony hoe mandeha ty daholo zao surtout hoe tanora no avy firenena zao dia tokony hoe miditra daholo iry zareo mijery inona tokony atao fa tsy le mirenireny sy ny tariny ireny ny organisation aloha hitako hoe mety ihany dia miditra daholo ary babay sy mivoatra fa tanjona farafarana misokatra manampy be dia be amin'ny olona vahoaka malagasy ty satria betsaka ny tratrany tsindry azo liana so zany tsy malala nefa ararotin'ny olona dia mba hoe oleo zany izy mba ararotin'ny oleo zany izy oleo mba hoe mahafantatra ny tokony ataony. mila fantatry ny olona tsiraray avy ny zoany ny andraikiny ary ny fomba fanometrahana raray any fitsarana. national de réinsertion sociale de Madagascar izay alohan'ny famonjana ao anatin'ny famonjana ao aorianan'ny famonjana misy politika mazava fa na manao ary izay tsisy ny fiarahamonina responde resaka ilay fiarahamonina satria kahita zao tsy hoe tsy ampitoana tsy misakafo izy any an-tranony tsy mananaonana izy any dia avy amin'ny fotsy izy nefa ny installation journalière omenana sakafo ohatran'izany dia ohatrany alohany metimety ampoly any amin'ny fotsy. iny moa zany orona tsara nangona tao anatin'ilay varivarina misokatra ny tanterana ny alakamisy teo izay nambarany talen'ny kabinitra teo anisan'ny nanitikitika kely anany nambaran'ilay tanora teo ilay hoe fitsarana azo itokisana izay tokoa ny tena zavatra misy raha ho an'ny eto Madagasikara izay ambaran'ireo olona rehetra moa zany na ny sarababem-bahoaka izany eny anivon'ny tambazotra serasera ihany koa izay hoe azo itokisana miverina foana izay fanontaniana izay tena azo itokisana tokoa ve ny fitsarana na eo anivon'ny hoe fananan'ny olona raharaha zany na ny famoahana didy zany inona no azonareo ambara eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana manoloan'izay. Mahakasika an'izay resaka fitokisana ny amin'ny raharaham-pitsarana izay dia izay indrindra ny ezaky ny ministeran'ny fitsarana. Ny ministeran'ny fitsarana dia miezaka hoe io ny firafitra napetraky ny lalàna, io ny fitsarana misy napetraky ny lalam-pandroenana. Amin'izay fotoana izay io ny tsy maintsy atokisana. Ny fitsarana mantsy dia mampiasa saina ihany izy io indraindray satria misy fotoana ny olona matahotra, misy fotoana ny olona mitebiteby ary misy fotoana ny olona tsy mahatoky. Izay zavatra izay indrindra ny anton'izao hoe nanao porte ouverte nisy fotoana nanao an'ilay antsoina hoe fiarazony ministeran'ny fitsarana mba hampahafantarana ny olona izany fitsarana izany. Ary ao anatin'izay hoe azo itokisana sa tsy azo itokisana izay ny fitsarana. Raha fiarahamonina anankiray no tsy misy fitsarana dia inona ny olana mitondra fikorontanana izay zavatra izay. Ilay antsoina hoe paix sociale zany amin'izay fotoana izay tsy misy. Jerentsika tsara ny toerana tsy misy fitsarana, lavitra fitsarana. Raha maka ohatra anankiray akaiky zao fantatsika tsara ny fiarahamonina olana any Anjozorobe ireo amin'ny resaka fandriampahalemana. Fantatsika tsara fa anisan'ny olana amin'izy io dia lavitra fitsarana Anjozorobe amin'izao fotoana izao. Ekena mety tsy tanteraka tsy lavorary araky ny eritreretantsika anazy ny fitsarana kanefa io ny fitsarana misy ary ny fitsarana dia tsy maintsy hatsaraina isan'andro. Izay ny ezaka ataon'ny ministeran'ny fitsarana mba ho afapo ilay olona misitraka ny zavatra atolotry ny fitsarana. Nefa itsika dia malala tsara fa matoa ny olona tonga eo amin'ny fitsarana raha olona anankiroa dia ady izay ny atongavany eo
farafakely zany misy anankiray resy ao alohany ny atsasa manila zany aloha efa tsy faly na inona mipotro eo satria resy izy le atsasany resy iny iny ezahana resena lahatra le tsy faly le resy iny iny ezahana azavaina anazy hoe inona ny antony naharesy anazy teo anoloanany fitsarana de izay resaka fanazavana izay no ezahana eo ministera ny fitsarana entina eo anatrehany vahoaka malagasy. Afapo amin'ny asa iny anivon'ny fitsarana ve nefinareo manoloana an'izay? Ny teny hoe afapo amin'ny asa fitsarana sy ny tsy afapoa tsy anjaranay mandrefy an'izay fa anjarany ireo mpisitraka ny raharaha-pitsarana no mandrefy an'izay. Ny anjaranay kosa nefa hoe raha treto ny zava-bita androany dia aizitsika rapitso, aizitsika rafakapitso, manatsara trany izany asa-pitsarana izany rafi-pitsarana izany. Mary an'le fitarainana samy hafa zay voaray ve nefany ny ministera dia mba inona zany tena hoe ataoko hoe action zany le izy ataonareo anivon'ireny fitarainana samy hafa reny? Maro tokoa ireo fitarainana voarainay ao anivon'ny ministera. Fitarainana mety ataon'olona tsoratra zany, mety indraindray soratsoratan'olona mitambajozatserasera izany, fa satria koa zay tao aminatin'ny ministera fitsarana nanokatra site de doléance en ligne dia mametraka fitarainanao ny olona dia renay izy reny dia misy no valiana zany hoe ohatr'izao ny tokony ataonao ohatr'izao ny tokony ataonao. Misy ihany koa nefa tena hoe réforme structurelle ny angatahan'le olona amin'izay fotoana izay ary izay no ezahana hoe raisina daholo ireny tsikera ary isaorana ny olona mitondra ireny fitsikerana ireny ahafahana manitsy ny zavatra tokony azo ahitsy fa eo indrindra ihany koa ahafahana mandray fepetra amin'ireo olona izay heverina fa manahirana ao anatin' izany fitsarana izany. Efa nisy ve izay fepetrana raisin'izay ho andreo hoe ambaranareo hoe manahiran'izay? Amin'izay resaka fepetra natao tamina olona tompony andraikitra ao anatin'ny fitsarana izay. Io zany dia tahaka ny asa-panjakana rehetra io. Misy fepetra anankiroa azo raisina. Ray alohany le antsoina hoe procédure administrative dia ray le procédure pénale raha hoe infraction le izy. Dia eto dia mahasamy teny fa maro ireo olona mpiasan'ny fitsarana izay nahatondramatoa ministra tamin'ny asany izy ireo. Maro fa betsaka ihany koa ireo izay nomendramatoa ministra ny antsoina hoe autorisation de poursuite raha nisy infraction nataony izy ireo. Izay indrindra ny hoe tsy mijery fotsiny ministera ny fitsarana. Mety hoe tsy médiatiser le izy fa any ambadika any tsy maintsy ohatry ny ray aman-dreny rehetra io tsy maintsy manasazy ianao rehefa tokony manasazy dia ampiarina ny sazy amin'ireo mpiara-miasa ao anivon'ny ministera ny fitsarana rehetra. Tafiditra ao anatin'le ataontsika hoe bonne gouvernance na ny ina moa zany fanjakana tsara tantara napetraky ny ministera ve izay zavatra rehetra izay nareo ve zany mahita fa tena hoe nisy fiatsarana ny asa teo anivon'io ministera ny fitsarana io tao anatin'ny fotoana izay hoe ny tantananareo teo anivon'ny ministera? Tao anatin'izay fotoana ny tantanana ny ministera izay dia maro zavatra natao mba hanatsarana ny resaka fanjakana tsara tantana. Izay zany le andro napetraka ny filoham-pirenena ka io zany dia izy nametraka an'io ny filoham-pirenena dia tsy maintsy miainga avy amin'iny zany ilay politika tanterahana ao anatin'ny ministera ny fitsarana. Nanomboka zany tamin'ny hoe ady amin'ny kolikoly. Rehefa nandeha ny ady amin'ny kolikoly inavy moa ireo zavatra heverina fa efa nataonay tato anatin'ny ministera ny fitsarana. Teo ilay niteneniko teo hoe tsy maintsy misy ny sazy nampiarina na tamin'ny mpiara-miasa izany fa eo indrindra ihany koa tamin'ireo mpijirika. Teo ihany koa nefa ao anatin'izany ady amin'ny kolikoly zany hoe tsy maintsy manao inspection fanaraha-maso na ny rafi-pitsarana izany nakoatra ny rafi-pitsarana ireo fonja isan-karazany araha-maso izy ireo. Ao aminay moa dia misy ny antsoina hoe bureau de coordination et de contrôle des établissements pénitentiaires et des juridictions
juridiction établissement pénitentiaire. Io zany dia mpanatanteraka ny fanaramaso io napetraka manokana mihitsy mba hanaramaso ny fandehan'ny asam-pitsarana sy ny asa eny anivon'ny fonja. Akoatr'izay koa dia misy an'le fanteneniko teo le hoe site de doléance en ligne izay natao. Iny site de doléance en ligne iny zany dia ahafahan'ny olona mametraka ny fitaraina, ny ahafahanay mireagira avy eo hoe inona ny zavatra tokony atao manoloana fitarainana olona anankiray. Fa nisy ihany koa zavatra nisan'ny ady amin'ny kolokolo dia hoe fampatsahivana ny adidy amanandraiky ireo mpiasa-panjakana ao anatin'ny ministera ny fitsarana tsirairay avy. Ampatsahivana anazy hoe manana didy, manana tamberina ndraikitra isika, fa nampatsahivana ihany koa tamin'ireo olona ireo fa nampindramina fahefana izy ireo. Ary ohatran'ny fahefana rehetra nampindramina azo tsoahandreo amin'ny fotoana anankiray rehefa tonga ny hoe hovaina, rehefa hita mihoatra ny tokony izy atao dia hovaina ny affectation. Zany zavatra zany anisan'ireo ady amin'ny kolokolo nataonay teo anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Tena tsy misy hoe alakobika sy tiako tarehy zany ny antony mahatonga an'le hoe famondrana toerana olona fa tena hoe nisy zavatra tsy lety tao dia izay ny antony hamondrana iny. Eny tompoko. Ny antony hamondrana olona aloha dia noho ny filana arakasa na le antsoina hoe nécessité de service. Tafiditra ao anatin'ny nécessité de service io amin'izay le hoe ity rehefa jerena dia hoe ity olona ity tsy mety rehefa eto satria heverina fa manana fahefana loatra izy mihoatra amin'ny fomba fisainany ka iny atahorana hitondra zavatra manahirana ho andreo manandrara eo nivony fitsarana. Tsy resaka alakobika tsy tiako tarehy le izy fa noho izay antsoina hoe nécessité de service izay. Indraindray anekafa tsy ampy olona dia afindra anekafa. Tsy maintsy misy zany politika ihany koa nefa izay. Tsy mampiditra politika mihitsy amin'ny resaka affectation ny ministera fa tena resaka hoe filana arakasa no antony anodinana ireo mpiasa ao anatin'ny fitsarana zany sy ny fandrarahana ny fonja. Resaka an'le kolokolo eny anivon'ny fitsarana moa zany ny Andriamatoa talian'ny kabinetran'ny ministera teo te hiverina kely eo amin'izay satria tia moa zany raharaham-bahoaka izy ity dia raha isika hoe maro ireo olona izay milaza ihany koa hoe rehefa tonga eny anivon'ny fitsarana dia tsy maintsy hoe misy foana izay resaka kolokolo izay vao mandeha na nizaniza zany dia manahoana ny ady ataonareo amin'izay resaka kolokolo eny anivon'ny fitsarana izay mba tsy hampisy olana indrindra ho an'ireo ataoko hoe vahoaka madinika na dia tsy tiako loatra raha mampiasa an'izay izay manandrara iny anivon'ny fitsarana iny. Ny olona tsirairay rehefa manoloana ny fitsarana dia masom-pitsara dia tokony hitovy avokoa. Zay aloha zany ny zavatra voalohany tokony mipetraka ary tsy azo edinevitra. Avy eo anatin'ny sainan'ny olona tsirairay hoe te handresy izy inona ny ataony mba handreseny. Dia eo le tenenina hoe ianareo izay manandrara eo anivon'ny fitsarana, raha ohatra ianareo manana olana dia manantona ireo olona manana fahefana nomeny lalàna anana fahefana hisolo tena anareo eo anivon'ny fitsarana, handrafitra ny zavatra ho teneninareo, ny zavatra ho soratanareo apetraka eo anivon'ny fitsarana. Izay aloha zany ny zavatra tena hoe averimberiko foana hoe manatona isika vahoaka andreo olona napetraka ny lalàna hikarakara ny raharahantsika sy ny taratasintsika isan-karazany. Avy eo ny ministera ny fitsarana ao anatin'izay hoe ady amin'ny kolokolo izay dia tsy mitsahatra hoe manentana antsika hoe rehefa manana olana ianareo ka tsy maintsy manantona fitsarana dia matonareo nandingana ny lapa-pitsarana andeha hitondra ny rarahanareo dia manomboka izany amin'ny hoe fahatokisanareo vahoaka ny izany fitsarana izay ianareo no tonga nanantona izany fitsarana izany. Hitako amin'ity horonan-tsary izay mandeha ity moa zany nisy ilay hoe fitetezana an'ireo fonja rehetra saika manerana Madagasikara raha teterahan'ny ministra Landimbola Tinana izay fitetezana fonja izay
inona ny tena olana hitanareo tena mbola tokony hovahaina eny anivon'ny fonja. Nisy koa moa tamin'le horonan-tsary izay nandeha teo le olona miteny hoe misy amin'ireo voafonja le manao an'ileo hoe aleo ny ara mijanona ny anatin'ny fonja toy izay mivoaka miaina malalaka ety ivelan'ny fonja. Manao ahoana izay zavatra rehetra izay eo anivon'ny ministera sy ny fifehezana azy. Ny fitetezam-paritra izay nataon-dra matoa minisitra moa zany a dia ao anatiny indrindra izany hoe fanaraha-maso a ny zava-misy eny anivon'ny fonja izay. Mijery a inona tokoa ny zava-misy any anaty fonja fa tsy mijanona ao anaty birao ihany satria misy karazan-javatra maro be tsy hitanao a raha tsy tena miditra ianao any anaty fonja de hoe zao ny olan'ny olona ao anaty fonja. Inona moa ny olana matetika zany de misy fotoana mahatsiaro le olona hoe maro loatra ny ao anaty fonja. Izay mampatonga andramatoa minisitra mametraka hoe tsy maintsy miezaka ampitomboana ny fotoam-pitsarana mba ahafahana mitsara haingana an'ireo olona mbola tsy voatsara ao anaty fonja. Zay aloha zany anisan'ny zavatra hita. Fa hita ihany koa ao anatin'ny fonja rehefa manao an'le fitetezam-paritra de hita hoe manahoana le antsoina hoe condition carcérale ny voafonja. De zay ny ahafahana manatsara ilay izy hitadiavana partenaire isan-karazany, ahafahana mampitombo mandamina hoe inona ny tokony asa isan-karazany atao, ampitomboina ve ny resaka camp pénal amin'ny toerana anankiray, ahafahana hoe miampy ny sakafo hoan'ny voafonja, ahoana ny fahasalamana any anatin'ny fonja, inona ny fanafody misy, inona ny fanafody tsy misy, ahoana ny ahafantarana hoe ny fonja ray ary zao ny aretina maro mahazo any fa ny fonja ray ary nge ka zao kosa ny aretina maro mahazo any. Izany rehetrarehetra zany de hita amin'ny ireny fitetezam-paritra ireny. Le sakafo hoan'ny voafonja zay mba misy fivoarana tokoa ve sa de tena mbola miaina ao anatiny hoe indray mandeha isan'andro mihinana mangahazo zany ny voafonja ny amponja any manao ahoana tokoa zay? Ny resaka sakafo ny voafonja mantsy a de tafiditra amin'ny antsoina hoe humanisation de la détention zany. Io zavatra io zany a dia nisy a vola sora-bola napetraky ny fanjakana foibe hoe ito ny natokana ho an'ny voafonja ahafahany misakafo. Io a dia ampanarahana norme internationale hoe mila zao kilocalorie, zao calorie par jour ny voafonja anankiray. Tsy le isana sakafo zany no mikoty amin'izay norme internationale izay fa le isana calorie miditra ao amin'ilay voafonja. De izay no mampatonga ny ministeran'ny fitsarana manatanteraka an'ireny tobi-pamokarana ireny hanatsarana ny kalitaon'ny sakafon'ireo voafonja. Amin'ny toerana sasany zao a efa miova rehefa mandrosy le camp pénal de efa miova ilay zavatra ho an'ireo voafonja fa tsy voatery foana amin'le hoe mangahazo araka ny farentsika mahazatra. Eo amin'le hoe fahabetsahany betsaka loatra le voafonja izay ao anatin'ny efitrano na ny fonja anankiray a, efa nisy an'ilay nolazainy dirika teo ihany fa te hiditra bebe kokoa hoe tena mba misy vahaolana tena hoe afaka mametraka n'le olona izay tena hoe miaina anatina efitrano tsy haiko hoe 4 mètres carrés be dia be mifampisisisika ny ao anatiny, mba nisy vahaolana tokoa hoe narosonareo tao anatin'izay fotoana izay na ahafahana hoe nanasaraka sy nanome toerana mba hoe malalaka ho an'ireo voafonja na dia hoe any anatin'ny fonja satria zavatra misy rehefa hoe miresaka hoe fonjitsika dia lasa ohatran'ny tena hoe prison izay le hoe tena fijaliana ny any anatiny. Ie. Ny resaka an'izay hoe fahaterena anaty fonja izay mihitsy no anisan'ny resaka tiako resahana amin'ity anio ity. Raha nanomboka ny asa teo ramatoa minisitra tamin'ny volana febroary, faran'ny volana febroary 2024 dia nahatsikaritra izahay fa tena feno be ny fonja. Rehefa nydinihana nefa ny zavatra rehetrarehetra dia zavatra maromaro no hita. Inona no mahafeno be ny fonja? Nisy fotoana zany a tsy ampy ireo fotoam-pitsarana dia maro be ny olona mbola tsy voafonja mbola tsy voatsara tany am-ponja. Io zany niezaka voalohany natao hoe ampitoviana ny isan'ny na ena mihitsy moa zany ny hoe ny voatsara no tokony betsaka any anaty fonja
nohon'ireo tsy voatsara izay tanjon'izay dia tratra tamin'ny farany taona lasa teo rehefa natao tokoa dia efa nioatra ny 50 isanjato ny fonja maneraka Madagasikara nioatra ny 50 isanjato nireo voafonja no efa voatsara avokoa manerana ny Madagasikara zay aloha zany ny zavatra voalohany zany efa mihena zany le voafonja hoe misisika be any anatin'ny fonja any manaraka izany anefa eo ny hoe isaorana ny fitondram-panjakana nametraka sy name andreo teti-bola hoe mila isika manorina fonja vaovao maromaro dia ny filoham-pirenena moa zany nanomboka tamin'ny taona 2024 dia tsy nitsahatra nanolotra ho an'ny ministeran'ny fitsarana fonja name izy lapam-pitsarana voasoratra anaty sorabola dia atsangana le lapam-pitsarana fa akaikin'izay koa misy fonja marobe izay natsangana ny sasany ara mbola andalam-pananganana ireo fonja rehetra eo zany dia natao indrindra anenana ireo izay olana any amin'ny fonja izay hoe surpopulation carcérale misy zavatra anankiray fantenina nefa tiako resahana mahakasika an'izy io hoe maninona ny fitondram-panjakana no manorina fonja ny fonja mantsy dia tahaka ny fiarahamonina rehetra dia fatapatatra izy hoe raha zao nisan'ny mponina ao anatina firenena anankiray dia eo amin'izao eo ny isan'ny voafonja ka ny zavatra nisy teto amintsika dia tambola hoe vitsy ny mponina malagasy ny vahoaka malagasy efa ireo ihany talohan'ny 2024 ny isan'ny fonja fa nanomboka taona 2024 nananganana fonja marobe satria fantatra hoe isika malagasy dia efa manakaiky ny 30 millions d'habitants amin'izay fotoana izay amin'izao tsika miteny zao à peu près 30 000 ihany koa ny voafonja zany mitombo ohatry ny isan'ny mponina nisan'ny voafonja izay tsy eto Madagasikara ihany fa maneran-tany dia mila ihany koa infrastructure mitombo ohatr'izay dia zay mampatonga ny filoham-pirenena mametraka foana hoe mila isika manangana fonja isan-karazany eraky Madagasikara isan-karazany teneniko eo mety ho maison centrale fa mety ho maison de force tahaka ny Meritsy Atosika tahaka ny voantokanana tamin'ny volana vitsivitsy zay tany Toamasina maison de force karazana fonja hafa indray izy io fonja natao an'ireo antsoina hoe criminel dangereux raha hoe manana olana zany zao ka tratran'le hoe miakatra eny amin'ny fampanohavana dia rehefa aveo le tratran'le hoe amidena hoe nampidirina ponjafonja maika amin'ny mahazatra foana dia tany mora io zany arakarak' le eloka vita moa zany no ahafahana mametraka an'izay fa zany hoe atany mora ve zany afaka mitenitsika zao fa tsy surpeuplé tsony eo atany morana hoe tsy feno be tsony ny fonja ao manahoana izay ny situation na tany mora zany dia zavatra anankiroa no tokony fantatritsika mahakasika an'izy io ny fonjana tany mora dia efa ela dia ela no fonjany faritany Antananarivo iray manontolo efa ela dia izany hoe ny andraikitra izy io zany hatrany Anjozorobe ihany hatrany amin'ny manodididina ny Antananarivo rehetrarehetra iny any Atamora daholo dia izay mampatonga anazy hoe be olona be ao amin'ny fonjany Atamora miampy ny faharoa dia hoe fonjana kapitala izy io fonjany Antananarivo iray manontolo dia izay no mampatonga ny hoe ny filoham-pirenena moa zany miaraka ministeran'ny fitsarana izay saorana izy nanampy anay tao anatin'izay fotoana nitondran'izay dia nanangana an'io eny Meritsy Atosika io zany anampiana ny tsy hafazana izy io satria taloha fonja Antanimora sy tsy hafa ihany amin'izao zany efa misy any Meritsy Atosika ihany koa maison de force fa akoatr'izay raha amin'izao tsika miteny izao dia efa misy ny rahana tamin'ireo mpiara-monobonantoka zany ny agence française de développement fananganana fanampina fonja ao Manjakandrino io fonja atao Manjakandrino hoe fa nisy foana fa mbola nisy bâtiment indray atsangana
ao amanjakandriana amin'izao tsika miteny zao dia izay ny hoe ampiana foana ny fonja satria mibetsaka ny mponina eraky Antananarivo eraky Madagasikara. Iverina eo amin'ny ataontsika hoe resaka fanandratana ny maha olona indray angamba no resantsika manaraka ao anatin'izay. Io moa zavatra hita ihany koa hoe ambarany eo anivon'ny ministera ny fitsarana foana izay hoe fanandratana ny maha olona izay eo anivon'ny tontolo mpitsarana. Manahoana ny fomba fiasanareo zany eo anivon'ny fitsarana amin'izay? Ny resaka fanandratana ny maha olona dia mila fantaritsika vahoaka malagasy mijery izao fandaharana izao fa amin'ny fotoana hidiran'ny olona anankiray ao amin'ny fonja dia tsy miala ny maha olombelona azy. Raha vao fonja vonjomaika izy dia arak'izay maha vonjomaika anazy zay. Raha ohatra kosa izy misy sazy miatra aminy dia voasazy izy zany fa olombelona foana izy aloha. Amin'ny maha olombelona anazy zany dia manana zo fototra foana izy. Dia io no tena hoe ezahana ihany koa ao ministeran'ny fitsarana hoe tahaka ny hoe olona napetraka eo ambany fiahin'ny ministeran'ny fitsarana ireo voafonja ireo. Amin'izay fotoana izay inona ny zavatra niverinay fa tokony natao? Ireo olona voafonja ireo na lahy na vavy na tanora na zaza dia mila izy aloha tsy lany andro ao anatiny io fonja io. Izay nampahatonga anay hoe nanao an'ireny hoe tompam-pamokarana ireny. Ny tompam-pamokarana dia ekena mihitsy fa resaka hoe fambolena fahana mahazo an'ilay hoe autonomisation alimentaire, autonomie alimentaire ny fonja tsirairay avy. Fa misy volet anankiray ihany koa izay tokony fantatra amin'izy hoe fampianarana ireo voafonja hoe mba tsy hanao ny nataontsony izy rehefa mivoaka eo fa mba hay izy hoe mila miasa vao mahavelona ny tenany. Mila miasa ny olona ao izy dia mianatra mamboly, mianatra miompy, mianatra manao asa isan-karazany. Dia eo amin'izay manao asa isan-karazany izay no tiako tsindriana hoe nametraka izay tao anaty ministeran'ny fitsarana hoe ny voafonja dia mila manao an'ilay antsoina hoe formation professionnelle. Tsy terena aloha izy ireo fa amin'izay hoe fangatana à la demande n'izy ireo zany. Dia hoe ny ahitana hoe inona no mety ary amin'ilay toeran'ireny fa ny objectif zany ny tanjona dia hoe mahazo formation professionnelle izy ireo. Ary izay dia raha ny miasa amin'ny ministera tokony andraikitra n'izany formation professionnelle izany. Izay no mampahatonga ny hoe misy voafonja amin'ny fotoana ivoahan'ny fonja ao mahazo certificat hoe nahazo an'ity formation anankiray ity hoe ohatra nahazo formation ouvrage bois, ouvrage métallique. Misy mahazo formation amina fabrication ana charbon écologique. Izany hoe ilay voafonja ve zany no misafidy aloha ohatran'ny hoe sika tsy voafonja na miaina amin'ny fahalalahana afaka misafidy n'izay zavatra tiana atao. Ilay voafonja ve no misafidy hoe zany araka n'ilay fampiofanana momba charbon araka ny teneninao teo na anao ouvrage bois za amboly sa hoe zay misy eo dia iny ny faritan'ny ministera ho arahan'ilay voafonja? Ny ministera zany dia miezaka hoe tsy karazana formation ray na roa ihany ny any anatin'ny fonja fa ao anaty fonja mantsy misy karazany olona rehetrarehetra ao anatin'io fonja io. Ao mety olona mahay hatraminay informatika fa ao mety tsy mahay manoratra. Dia ezahan'ny ministera hoe misy karazan-javatra be dia be ao anatin'ny fonja ahafahan'izy ireo hoe inona ny mety hanavanana anazy kokoa. Mety hoe raha mpanao asa tanana izy manjaitra ve no zavatra ianarany sa inona ny tokony ianarany. Ary io dia tsy hoe formation tsotra fa formation irana amin'ireo mpiara-mombonantoka isan-karazany zany hoe manome an'izay fampianarana izay. Ary indrindra ihany koa misy zavatra kely tiako resahana satria ny ministeran'ny fitsarana dia resy lahatra hoe ny ankizy ihany koa izay noho ny raha misy any amin'ny fiarahamonina dia misy ny voafonja. Ireo ankizy ireo rehefa any am-ponja zany dia ezahana mba hianatra izy ireo.
ary mahafaly anay amin'ny ministeran'ny fitsarana tahaka ny sekoly rehetrarehetra rehefa mivaly ny fanadinana dia mahita hoe firy a ny atsika no afa-panadinana CEPC ohatra ny nandeha teo dia raha mijery azao dia misy a 13 ny zaza nanala fanadinana tamin'ireo fanadinana anankiroa farany teo dia ny valo amby 30 amin'izy ireo a dia afa-panadinana avokoa. Izay zany le hoe ny maha olona tsy maintsy jerena andro izay napetraka ny filoham-pirenena andro voalohany hoe capital humain io dia tsy maintsy jerena olombelona foana ireny olona voafonja ireny fa areny izy anatin'ny fiarahamonina ary izay no mampatonga anay hoe ao anatin'ny ministeran'ny fitsarana dia manana ny projet antsoina hoe fanarenana manarina an'ireo olona ireo izay solafaka teo anivon'ny fiarahamonina. Izany hoe atao ho an'ny le ankizy tsy ampy-taona izay voafonja sy ny vehivavy ihany izany io sa misy ihany koa nareo lehilahy eny amin'ny maison de force ary ny ve misy koa izay fampiofanana izay? Ny eny amin'ny maison de force zany aloha dia ezahana hoe raha ny kahantsy hafazana dia ezahana hoe resaka fambolena aloha tsy adinontsika mantsy fa ny kahana maison de force dia criminel dangereux foana no mipetraka eny ary ny fampiasana ireo voafonjy ireo dia tena mila sélection mavesatra be mihitsy a izay ataony eo amin'ny fandrarana ny fonja hoe ianina afaka efa mbaniova afaka miasa afaka miditra amin'izay amin'ilay fampianarana ianina mbola aoka kely alohany dia fandaminana anatin'ny fandrarana ny fonja indray a no manendry an'izay zavatra izay. Ho an'reto tanora sy le vehivavy kosa le omena fampiofanana efa nisy tamin'izy ireo hoe efa vita ny sazy nivoaka taty ivelany fonja izy dia tena tsy niverina le ataontsika hoe mamerikeloka fa tena nampiatra n'izay hoe fampiofanana izay azony teo anivon'ny fonja izay satria izay moa le ataonareo hoe fanandratana ny maha olona misy suivi ve na hoe fanaraha-maso ataon'ny ministera sa hoe rehefa mivoaka tao anivon'ny fonja izy dia izay zany fa efa miaina malalaka amin'ny fiainana izy manahoana izay? Zay indrindra no atreto zany mbola zavatra ho atao izay hoe ahoana ny suivi an'ireo olona mivoaka ny fonja ireo. Nisy fotoana ny ministeran'ny fitsarana dia nanasonia fiara-miasa tamin'ny fondation anankiray. Io fondation io zany a dia hoe niezaka indrindra hoe ao anatin'ny fonja izy dia efa omena fampiofanana arak'asa mivoaka ny fonja izy a dia io fondation io manaraka sy manome asa anazy satria zay foana ny tanjona ny tsy hiverenan'izy ireo a ao anatin'ny fonja fa hoe amin'ny fotoana ivoahana eo ary akoatran'io ireo izay olona voasazy mandra-pahafaty dia tsy maintsy hivoaka ny fonja ny olona anankiray a voafonja dia ahoana ny fiainan'iny olona iny avy eo dia izay mampatonga anay hoe hofanina le olona hanana ny antom-pivelomana izy homanina izy aiaina eny anivon'ny fiarahamonina satria manjary soa dia izy indray miverina amin'ny zavatra izay efa natonga anazy a tany anaty fonja. Manahoana kosa ny fikoloany eo anivon'ny ministerana izay hoe olona voafonja mandra-pahafaty izay mba misy zavatra tsara ihany ve iainan'ireny olona ireny anivon'ny fonja sa dia hoe miandry ny fiainany ao anatin'ny fonja fotsiny manahoana momba azy ireny? Matoa aloha ny olona anankiray voafonja mandra-pahafaty a dia eloka be vavany natao. Izany hoe tsy adinontsika ihany koa zany hoe ny fonja aloha ny asan'ny fonja voalohany dia fanasaziana. Tsy afaka hiteny mihitsy zany tsika hoe misy zavatra iainany tsara any tsy izay mihitsy le tanjona fa hoe nanao zavatra anankiray izy mila manaiky izy ny zavatra nataony ny conséquence ny zavatra nataony dia izay mahavoafonja anazy ao amin'izay fotoana izay nefa satria izy tsy hivoaka ntsony mihevitra izy fa tsy hivoaka ntsony a dia tsy avela mamozo ao a ireo olona voafonja ireo fa misy fanaraha-maso akaika atao amin'izy ireo fa ezahana foana izy nao anatin'io fonja io ange ka tahaka ny fiarahamonina rehetra omena andraikitra fa tsy hoe mipetraka izy dia makaina dia matory dia misakafo dia izay omena andraikitra avokoa ny olona ao anatin'ny fonja izay no antony hoe
ny fonja fanasaziana fa ny fonja dia nataoany koa anarenana ny maolona. Manahoana ny famatsiana ra-pitaovana ho an'ireo tanora sy ny vehivavy izay miatrika an'ilay fampiofanana izay ataon'ny ministera zany eny anivon'ny fonja? Ireo moa zany dia tena isaorana ireo mpiara-mombolantoka aminay ato amin'ny ministera ny fitsarana hoe atreto aloha zany a dia fiara-miasa amin'ireo mpiara-mombolantoka isan-karazany ahafahanay manana izany fitaovana izany. Misy ohatra ny fitaovana isan-karazany zany hoe fitaovam-pamokarana, fitaovana entina miasa sy ny ohatr'izany a, dia ireo dia ny mpiara-mombonantoka no manome anay an'ireo zavatra ireo. Misy ihany koa moa zany ministera miandraikitra ny fampofanana arak'asa izay tena manampy anay be dia be ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Dia rehefa tafavoaka tokoa ve zany ilay olona miatrika ny fiainany rery izy zany eo amin'ilay fitaovana ihany tiako tenena satria efa nazavainao teo moa le hoe efa misy an'ilay fiaraha-miasanareo amin'ny fondation miatrika ny fiainany rery zany izy amin'izay asa zay. Raha ohatra zao ka ny safidy fotsiny a tsy ho an'le hoe hitadiavana asa fa hoe ouvrage boana ohatr'izany a ahafahany mivelo-tena zany ao anatin'izay. Manao ahoana? Mivoaka ny fonja izy aloha manana fahaiza manao. Zay aloha zava-dehibe, manana izy fahaiza manao fa tsy miverina amin'ileo olona tsy manana ininona. Manana izy fahaiza manao, anjarany avy eo miezaka mitady hoe inona aloha ny asa nyboako, inona zavatra nyboako, tsy maintsy miezaka izy mitady olona hampiasa azy, miezaka izy mitady fifanarana aman'olona. Anjarany mamorona an'izay satria mantsy a zay ihany koa ny zavatra tiany apetraka ao anatin'io ministerany fitsarana io. Tsy hoe asisy tanàno atao anatin'izy io fa fanarenana. Ny fanarenana dia hoe mila fiezahana ny zavatra rehetrarehetra. Raha mpianatra ianao no tafiditra ao anatina fonja dia mianatra ianao, miezaka ianao, analy ianao CEPE, analy ianao BEPC, mandeha moa zao baccalauréat dia manaly ianao baka dia miezaka ianao. Raha olona tokony hiasa ianao, taonan'olona miasa dia miezaka ianao mianatra miasa mba tsy ho vesatra ho an'ny fiarahamonina. Ary izay no mampatonga anay hoe isaorana be dia be ireo mpiara-mombolantoka ary anisan'ireo mpiara-mombolantoka aminay zao ho an'ireo mpianatra ireo dia ny Alliance Française izay nanolotra boky maromaro ho an'ny ministera ny fitsarana mba hoe ny boky ahafahany mandany andro fa rehefa tsy mianatra izy akoatran'le mandany andro dia ahafahany mahita zavatra hafa akoatran'le fampianarana mena anazy. Mbola te hiditra kely ihany a amin'le ankizy le hoe efa vita fampiofanana, misy le manala fanadinana firy zany moa ma le manala baccalauréat amin'izao sa misy manala moa zany amin'ireo? Mbola tsy voafatra mazava fa ny tiako tenena zany ao anatin'izay hoe le antoka ho an'le ankizy rehefa hoe tafavoaka eny anivon'ny fonja izy a misy le hoe fondation miara-miasa amin'le fitadiavana asa fa eo anivon'le orinasa mety handray andreny mahafantatra hoe ty olona ty efa voafonja, efa tany amponja, efa nanao eloka, mety manao ahoana ny antoka amin'izay rehetra izay? Iny zany a tena mazava tsara mihitsy raha tiako tenena hoe tsy anjaran'ny ministerany fitsarana intsony zany ilay olona rehefa mivoaka ny fonja. Hatreo amin'ny fivoahan'ny fonja zany no anjaran'ny ministerany fitsarana. Hatreo no andraikitra napetraky ny fanjakana foibe amin'ny ministerany fitsarana hoe manomboka ilay olona manandrara manam-pahatonga anazy mivoaka ny fonja. Ny ao aorianan'izay zay mampatonga anay hoe miara-miasa amin'ireo fondation isan-karazany hoe fiara-miasa politikana réinsertion sociale zay mbola ezahana apetraka, mbola tsy izahay irery no mahavita an'izay zavatra izay satria limité hatreo amin'ny fivoahan'ny fonja ny anjaran'ny ministerany fitsarana. Misaotra anao no fahita tao anatin'ny fandaharana l'invité du jour tamin'ity alina ity. Mazava moa zany zao ny paikady izay napetraka ny ministera mety mbola manahirana kely izay mety amerenako sy iverenako ametrahana fanontaniana ihany ety ampamaranana an'izao fandaharantsika izao le fomba fiasa eny anivon'ny fitsarana. Ataontsika fotsiny hoe ny fitsarana nosy fa eo zao ny akaiky antsika raha ho an'Antananarivo renivohitra dia mivangongo eo amin'ny fitsarana nosy ny resaka raharaham
fitsarana ny antoka ho an'ny olona rehetra izay manantona eny anivon'ny fitsarana ahafahan'izy ireo tena manana antoka hoe isaky ny hiditra n'ity varavaran'ity fitsarana ity dia tsy hitaintaina lava tsy maintsy mila manambola be zay vao mahatafavoaka ny dosiaka eto anivon'ny fitsarana ny antoka omenareo anivon'ny ministera manoloan'izay. Ny ministera ny fitsarana moa zany amin'izay fotoan'izay hoe raha misy olona anankiray manantona ny fitsarana dia izay foana ny zavatra ampitainay na ianareo manderery dia mitondra ny antota taratasinady mitondra ny taratasy izay hoentinareo ary mantany an'ireo tompona andraikitra eo ny fitsarana raha nkana nosy manokana zao ny resantsika dia atoato dia hita isika fa isy karazana hoe kiosque d'information ho apetraka eo anatin'izany ministerany eo lafam-pitsarana nosy izany ka tokony anantona izay efa misy ihany ao dia tokony ireo zany no atonina zany fa mbola ho atsaraina moa zany izy io raha ohatra ianao matsapa fa mila ianao manampy dia manantona ianao mpisolo vava raha tsy manana ianao mpisolo vava eo amin'ny lampam-pitsarana nosy io any misy ny antsoina hoe maison du droit manantonao ianao dia misy lisitra ao misy lisitra ao ny mpisolo vava ilainao misy lisitra ao ny huissier ilainao misy lisitra ao ny notera ilainao dia manantona ao ianao io ihany ny toerana napetraky ny fanjakana foibe hoe ahafahana mangataka fanampiana aman'olona olona izay nianatra manokana olona izay nomena fahefana manokana isolo tena sy karakara an'ireo taratasin'olona izay manantona ny fitsarana sy hoe manana didim-pitsarana ho ampiarina akoatr'izay moa zany ny ministera ny fitsarana ary ny toko menay ao anatin'izany ministera ny fitsarana izany satria rehefa nandinika ny hatramin'ny tantanandramatoa ministra izany ministera izany dia natsapy izahay niaraka tamin'ireo mpiara-mombonanto isan-karazana fa mila mijery lavitra ny fitsarana mila vision ny fitsarana ka hoe miezaka izay amin'izao fotoana izao manamboatra n'izay hoe vision justice 2035 izay amin'izay fotoana izay mieritreritsika raha mifo isika malagasy afaka 10 taona raika ambe 10 taona moa zany dia inona ny fitsarana andrasantsika dia io vision justice io no ezahana apetraka ary ezahana ho ampiarina mandritry ny fotoana manaraka rehefa eken'ny fitondrana foibe izay zavatra izay eo amin'le farany kely fotsiny ity eo amin'le traitement ny dossier ny anivon'ny fitsarana efa mba nisy fiatsarana tokoa ve napetraka ny ministera manoloana an'izay satria io tena mampitaraina olona raisiko ohatra fotsiny hoe ady tany ohatra dia misy tena hoe traitement na dossier na ady tany izay mety maharitra hatrany amin'ny 7 taona any izay vao hoe tena mivaly mba nisy fanavaozana tokoa ve momba an'izay hoe traitement ny dossier ny anivon'ny fitsarana izay raha ny makasika ny traitement ny dossier anivon'ny fitsarana dia nisy zavatra ezaka lehibe napetraka ihany koa dia hoe rehefa mandingana ianao amin'izao lampam-pitsarana iray eto Madagasikara ka manana raharaha na io ady eloka na io ady madio ohatran'ilay ady tany resahanao teo dia afaka ianao alohany manjifa n'ilay antsoina hoe carnet de suivi des dossiers io carnet io zany napetraka tahaka ny hoe olona mamonjy maternité rehefa miteraka izy dia hoe rovinany manao vaksiny ny zanako dia ohatr'izay ihany koa ny olona anankiray manandraharaha manomboko izao efa elela kely moa izy teo nanomboka hoe manana an'ity carnet ity dia ao anatin'iny miteny hoe miembotra amin'izao ny raharahako amin'izao manantona an'izao ry ny varavarana antonoko amin'izay tsy voarebirebon'ny olona ntsony izay le hoe dispositif anticorruption amin'izay resaka fanafanganana ny fikarakarana ny raharaham-pitsarana izay misy fitsarana maromaro dia anisan'izany ny anosy hoe ezahana fainganana ny fikarakarana ny raharaha ady tany ao zany zao ny fanemorana raharaha raha ny tokony izy dia tsy tokony isam-bolana ntsony fa tokony isa-tapa-bolana azafaiko tsara mantsy ireo saka ady tany io dia tafiditra amin'ilay antsoina hoe affaire civile raharaha ady madio amin'ny raharaha ady madio anazy zay dia io no antsoina hoe
adin'ireo olona mpifanandrana zany hoe procès any parti zany io ry zareo no mifanonao fehiteny eo anjaran-dranony zao miteny amin'ny manaraka anjaran-dranona de ry zareo miteny hoe tsy hiteny tsony zay ampy zay anjaran'le mpiady miteny hoe ampy ny fifanakalozana izay aloha zany no manisany hoe mampahelana azy dia avy eo anjaran'ny fitsarana indray miezaka ny hoe am'izao mivoaka ny didy aembitra indrem-pandeha famoana didy fa tsy aembitra hoe aembitra iny be dehibe zay zany le ezaka natao hoe atao zay maingakaingana ny fitsarana ady tany fa tsy ny ady tany fa ireo raha-pitsarana rehetrarehetra izay fanafainganana izay anefa dia mariako tsara mihitsy hoe tsy natao animana ny qualité an'ireo didim-pitsarana mivoaka satria ny didim-pitsarana mivoaka dia andraikitry ny fitsarana nanasonia izany didim-pitsarana izany. Mbola mipetraka foana ve hatramin'izao le hoe saika amin'ny 20 isan-jato ny raharaha iny anivon'ny fitsarana eny dia io tontolon'ny resaka ady tany io daholo ny tena betsaka ao anatin'izay a manaraka azy koa moa le resahana foana ny hoe resaka fisaraha-panambadinana ny divorce koa dia anisan'ny tena traitement ana dossier tena betsaka eny anivon'ny fitsarana. Ny tena marina zany amin'ny hoe isana dossier miditra eny amin'ny fitsarana io raha tamin'ny voalohany tsika nisy fotoana naina zao hoe 20 isan-jato dia efa ambany eny izy io. Ny chiffre exact iny tsy afaka omeko fa hoe izay kosa dia malala hoe efa niena le satria efa nisy ezaka nataony fitondram-panjakana foibe hoe satria le ezaka nge tsy eny amin'ny fitsarana ihany ny fitsarana dia efa le farany le efa le miady le olona fa azo nalamina le izy ny resaka fananana tany aty amin'ny voalohany aty raha ohatra zao olona anankiray te hanana filaminana izy amin'ny resaka tany amin'izay dia mividy tany izy dia manatony izy ny notera manatony izy an'ireo zay nomeny lalàna hikarakara ny taratasiny ireny dia efa manamaivana ny hoe manena ny isan'ny raharaha tonga eny amin'ny fitsarana ary makasika an'le fisaraha-panambadiana sy ny ohatr'izany indray dia ny fivoaran'ny fiarahamonina no manao an'iny hoe mebetsaka mekely fa ny fitsarana moa dia averiko any rehefa tonga le ady eny amin'ny fiarahamonina dia izay vao miditra ny fitsarana tonga ny fitsarana izany hoe anisany mahabetsaky ny raha-pitsarana dia ny fisian'ny olana be dehibe aty amin'ny fiarahamonina mialoha fa avy eo fotsiny izy tonga eny amin'ny fitsarana. Eny ary misaotra anao ny vahiny tato anatin'ny fandarana tamin'ity alay ity raha toka misy hafatra na teny tianao ambara ity mpamaranana dia omenanao ihany fitenenana. Ny voalohany aloha dia mankasitraka antsika ato amin'ny Real TV nandray anay ho vahiny l'invité du jour tamin'ity anio alina ity. Ny akoatr'izay moa zany ny hafatra ho an'ireo mpijery izao fandarana izao dia ny hoe ny fitsarana dia miezaka hatrany manome tolotra mifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka malagasy dia manatsara isan'andro akoatr'izay dia averiko foana le teny hoe tsika zay manandrara matoa ianao manantona fitsarana dia ametrao fitokisana aloha le fitsarana matonatonao faharoa aza manantona olona tsy napetraky ny lalàna hikarakara ny taratasy-pitsarana fa misy olona efa napetraky ny fitsarana iandraikitra izany raharaha izany mankasitraka antsika rehetra. Eny ary dia isaorana koa sika rehetra tany an-tokantrano tany nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany isaorana moa ny ministera ny fitsarana izay ny vahiny tato anatin'izao fandarana izao tamin'ny alalan'ny taleny kabinetra ny ministera izay tsisa fa irarivo-jaona Emile dia ho andrapitso indray tsika mbola ao anatin'ny fandarana l'invité du jour any andray vahiny hafa indray dia misaotra ny teknisiana rehetra nampitany sary sy ny feo tao ambadika tao velomary mandra-piona tokolasy hitako vavy.
natolotry ny tsiron'ny tany zava-pisotro voazanahary